Vous écoutez Viva. Il est déjà 7h. Il est déjà 7h. Les infos, c'est tout de suite avec Sanifair. Viva 98.8. Katsukany amin'ny fitorany fitonany fampalalambaovao voalohany eto amin'ny vivano anasana antsika ampanajana mamboka fetra ny anana eto amin'ny fanolorana titoana kosa ny tsy amin'ny lafiny teknika. Mitohy ny fiaramientany mpanao gazety amin'ireo namana Rola izay nampidirina amponja vonjimaika noho ny resaka fanalambaraka iverena antsika eo ny makasika izay vaovao izay rehefa avy eo satria dia nilavi ny fitsarana omaly ny fanomezana fahafahana vonjimaika ho an'ireo mpanao gazety ireo raha ampitso kosa ny didim-pitsarana raikitra makasika ity raharaha ity fa ny isan'ny vaovao misongadina dia ny makasika ny trangam-piarahamonina mitohy ary miamivoatra ny fanadiadiana mombalay rara nahitana razana vehivavy sinoa hita tetsy soamanandrary ny andro maromaro lasa izay ankoatra ny fiainoana ireo olona mety voahohoy tamin'ity rara ity isan'izany ny mpamiliny ilay ramatoa sinoa izay hita faty dia efa nisy ihany koa ny fijerena ny horonantsary mety nahitana azy farany raha ny loharanom-baovao amin'izao fotoana izao olona dimy izay fantatra fa mety tafiditra amina resaka trafika na andramena no ahiahina amin'n'ity raharaha ity no tanany polisy vonjimaika ihany keo aloha amin'izao fotoan'izao anaovana fanadiadiana ilay soferan'ity vehivavy sinoa hita faty tetsy soamanandrariny ity ary amin'izao fotoan'izao raha ny vaovao voangona dia miely ihany keo ny afisy izay mampanantena 5 tapitrisa ariary ho an'ireo izay mety manam-baovao na mety mahita ireo olona mety nahavanina ity vonon'olona matsiravina ity ratsevina andro maromaro lasa izay dia vehivavy teratany sinoa iray no hita faty tetsy soamanandrariny tao anatin'ny fiara katikatra izay azy ary ny hitondra azy nahitana dianantsy ny tentany ity vehivavy ity. Amin'izay vaovao ny trangam-piarahamonina izay ihany mampiahiany ny fisiana fanjavonan'olona any Thomasina olona efatra ao anatin'ny herinandro vitsimonja noho indray tsy hita tamin'ity volana ity fotsiny dia olona roa miampy olona roa hafa izany hoe efatra noho indray tsy hita tao an-tampitanàna ny Thomasina tao tsy hita popoka niaraka tamin'ny vola izay nentiny izy ireo ireto olo ireto izay misy miantso amin'ny finday ary milaza fa misy entana azo ampidirina amina miaraka amina vola izay sandany ambany ao Thomasinao rehefa tonga amin'ny fotoana efa nomezany ireto olo ireto dia manjavona vetrany miaraka amin'ny vola izay hoentiny any amin'izy ireo saika olona mpanambola avokoa araka izany ireto tsy hita popoka reto malagasy izy ireo raha ny fanazavana azo ary ho an'ny mpitandro filaminana any an-toerana dia tsy fakanakery na kidnapping ity mitrangy ity akory fa dia asan'ny jiolahy tsotra izao fotsiny. Fa araka ny natsidika teria mpiandohana no lavi ny fitsarana ny fanomezana fahafahana vonjimaika ho an'ireo mpanao gazety Rola izay nandalo teo anatrehany omaly noho ny resaka fanalambaraka raha mpitso amin'ny ray ora no ivoahan'ny didim-pitsarana raikitra makasika ity raharaha ity mandra-piandry izay nivoaka ihany koa ny fanambarana na ny fanehon-kevitra raha ny marimarina kokoa fanehon-kevitra fanamelohana avy amin'ny amerikana tamin'ny alalan'ny masovony eto amintsika izay nanaiky namaly ny fantaniana mpanao gazety vitsivitsy ny amerikana izay nasika ary tsinitsitsihany koa tao anatin'izay ny fanehon-keviny izany ho an'ny amerikana raha niresaka ny fanaovany tamin'ireo mpanao gazety vitsivitsy ireo dia fepetra tsy mifandraiky amin'ny anenjehana ireo mpanao gazety ireo ny fampidirana amponja tahaka ny reporter sans frontière dia nampiasa ny teny frantsay hoe disproportionné ihany koa ny amerikana tao anatin'izay fanehon-keviny izay raha ity fanehon-kevitry ny amerikana ity dia zavatra tsy mifandraiky
fepetra tsy mifanaraka amin'ny ilka anindiana azy reo ny famitirana amponja ireto mpanao gazety ireto izay no fanekevitra sy fanameloana avy amin'ny amerikana fa tsy ny amerikana ihany fa ny fiaramonim-pirenena eto eto Madagasikara ihany koa dia nanameloka izany fihetsika ny famitirana amponja izany ary indrindra taorian'ny fitazonana mbola fitazonana azy reo sy ny fandavana ny fahafahana vonjimaika dia mbola betsaka ihany koa ny nanameloka izany satria raha taoriany ny fitsarana omaly dia heveriny maro fa tsy misy intsony ny antony tokony hitazonana azy ireo eny amponja miandry ny didim-pitsarana izay tsy hevina fa rahampitso no hivoaka. Tonga soa tanatin'ny tapany faharoa amin'ny fampalalam-baovao omaly tetiano sy dia rakotra akanjo fotsy miaraka amin'ny soratra hoe liberté de la presse bafoe ny ampy tapom-bava sarotiny amin'ny fahalalany ny mpanao gazety fa akoatra ny mpanao gazety tome folotsotra ihany koa ny teny amin'ny fitsarana anosy nanatriky ny fitsarana ny raharaha Jean-Luc Rahaga sy Didier Ramanuel iny amin'ny akabeny olom-pirenena tsotra izay tonga teny Elim-baovao dia nanameloka ny famidirana amponja ny mpanao gazety ary mitakiny amin'ny fanajana ny fahalalany asa fanaovana gazety ary antsika vetivety aloha ny hevitra ireo olom-pirenena tsotra ireo. Ate any mpanao gazety mihitsy izany tokony tsy hoe asiana le fanagadrana mpanao gazety fa mba alalaka lasa mpanao gazety eto Madagasikara mba hoe alalaka nyfanehokevony ny malagasy tsirairaiko milinainina koa izany fa tsy mpanao gazety iray irery ihany. Amiko manokana aloha ilay izy tsy mety e, satria izay maha demokrasia ny demokrasia izany, aloha hipotra daholo marina izany satria izay no hetaheta voaka hatramin'izay. Tena manameloka mihitsy satria misy fiatraika be da be nge izy io e, misy fiatraika be da be amin'ny firenentsika. Manameloka an'ilay zava-misay tamin'ny asa fanaovana gazety satria raha ohatra izao foana no atao a dia tsy zavatra marina hipotra mihitsy eto Madagasikara. Fa voasarona foana voatapim-bava mpanao gazety ka noho izany izay matoa izay tongeto a tsy manaiky an'izao eritreritra miantra mpanao gazety izao. Tsy mety izany. Satria? Tsy mety izany satria izao mba olona manana asany lazany izao ary ianao anefa fantatro mihitsy zavatra io marina matoa ny olona voaka nefa ianao no tsy mahatsatso loatra. Ry izany tena mara tsy mety satria tokony hoe na diktatura na fahalalana izany izy. Fa tsy mety mihitsy raha fitovolona teoria dia sosady misy eo izany. Fa ity raharaha-pitsarana ity raha tsy arivina dia raharaha-pitsarana mahakasika ny resaka hoe fanalambaraka tamina lahatsoratra ny voaka angazety tao amin'ny gazety Madagasikara Matin izay Jean-Luc Rahaga no nitalin'ny famoahana izany gazety izany. Ny ministra telo kosa no mpitory ary isan'izany misy mpanjakana rivo Rakotovao, ny ministra ny tontolo iainana Antelme Ramparana ary ny ministra ny varotra izay raha ny fanjavana dia ireo izany no nitory raha ny resaka nandeha tetsy amin'ny fitsarana omaly nandrehitra izay fitaom-pitsarana izay. Teboka maromaro no nahasongadiny mpisolo vava ireo mpanao gazety, mpisolo vava mpiaro ireo mpanao gazety niakatra fitsarana ireo omaly. Isan'izany ny mahakasika ny resaka fisolotena ireto ministra izay nitory ireto, eo ihany koa isan'ny nasongadiny mpanao gazety ny mpiara-pisolo vava ireto mpanao gazety ireto ny makasika ny resaka makasika ilay nanoratra ny lahatsoratra satria raha tsy efitsika dia taratasy ny mpamaky no navoaka ny gazety Madagasikara Matin. Ity hoentin'ny mpanao gazety Rolly Mercier izay tale general ny vondrona Sodiaty izay ahitana ny Madagasikara Matin ny La Vérité ary ny Inany Vaovao ity dia isan'ireo teboka nasongadiny mpiara-pisolo vava ny Jean-Luc Rahaga sy Didier Ramanuel omaly nanoloana ny fitsarana. Ny lalàna dia milaza fa rehefa fanjakana no mandeha eny amin'ny tribonaly na izy toriana na izy mitory dia ny mahazo mi-représente azy mahazo solitenany dia direction tokana ihany le hoe direction de la législation et du contentieux DLC. Ao amin'ny primature eo misy ny direction io raha vao nataony rivo rapôty vao misy armoirie de l'état misy endrika fanjakana le procuration nanendry an'le rangah iny a dia tsy mahazo solotena azy zany ny rangah iny fa tsy maintsy ny DLC monsieur misy ny anaran'le directeur an'io DLC io tokony zay no solotena azy teo
Izay ny fanazavana nentin'ny mpanongazety Roly Mercia ho mal makasika ity raha ity fa tsy eto Antananarivo ihany hatrany amin'ny faritra ny fiombonam-po amin'ny mpanongazety eto Antananarivo izay nahiditra amponja vonjimaika ny fiombonam-po ihany koa amin'ny fitakiana ataon'ny mpanongazety izay raha tsy ahivina dia ny fanafoanana ny fampidirana amponja ny mpanongazety amin'ny asa izay ataony amin'ny fampitam-baovao izay ataony izay na ilay antsoana amin'ny teny frantsay hoe depenalisation des délits de la presse. Eo ihany koa ny fanajanana ny fahalalahan'ny asa fanaova gazety, ny fahalalahan'ny fanehoan-kevitra izay fototra iorenan'ny IFDB ny antsoina hoe demokrasia. Ity hoentintsika manaraka ity dia ny fanehoan-kevitry ny mpanao gazety avy any Mahajanga, ny fikambanan'ny mpanao gazety any Mahajanga izay nanao fanambarana ihany koa omaly. Tsy hain'ny mpanao gazety eto Mahajanga ny hijery sy angina fotsiny amin'ny zavatra manjoa ireo mpanao gazety namana avy eo amin'ny Madagasikara Matin. Nanao ny asa niaraky ny tokony ho izy ireo tamin'ny fampitana ny vaovao sy ny fitaterana ny zava-misy ho an'ny vahoaka, nefa dia izao no gadraina nampitoviana amin'ny olon-dratsy izao. Tsapa ankehitriny fa miverina indray ny fanakatsakanana sy ny famehifehezana ny mpanao gazety eo ampanateterana ny asany, na dia dradradradraina etsy sy eroa aza ny fahalalahan'ny asa fanaovan-gazety eto Madagasikara. Noho io antony io dia namoaka fanambarana ny fikambanan'ny mpanao gazety eto Mahajanga ny maraina teo. Izahay mpanao gazety eto Mahajanga dia manameloka tanteraka ny fanagadrana ny namanay roa ao Madagasikara Matin, Jean-Luc Rahaga sy Didier Emmanuel, izay nampitoviana mitovy amin'ny mpangalatra sy ny mpamonolona ary nampidirina ponja teo ampanatanterahana ny asany. Mangataka ny amoana azy ireo tsy misy fepetra sy tsy misy atakandro zahay a, satria mifanohitra tanteraka amin'ny lalàna ny asa fanaovan-gazety izany ary manohitoana ny fahalalàna ny asa fanaovan-gazety sy ny demokrasia ary ny zon'ny vahoaka mahazo vaovao. Miverina indray ny fanampenam-bava, censure sy ny tsindry pression ary ny fanakatsakanana entrave eo amin'ny fanatanterana ny asa fanaovan-gazety eto Madagasikara. Fa isan'ny vaovao mbola mitanan-tsainy maro ihany koa ny raharaha Emy Ankatso milaza ho tsy tompona andraikitra amin'ny famaliana ireo fitakiana ataon'ireo mpianatra manao fitokonana eny amin'ny oniversité Ankatso amin'izao fotoan'izao. Ireo mpitantana ny oniversité mbola nitohy arak'izany omaly ny hetsik'ireo mpianatra. Raha ny vaovao dia nisy ny fihaonana teo amin'ny ministera tompona andraikitra, ny ministera ny fampianarana ambony sy ny filohan'ny oniversité ireo sojabe eny amin'ny sampam-pianarana isantsokajiny sy sekody ambony ao anivon'izany oniversité an'Antananarivo izany, ary ny solotenany mpianatra omaly saingy tsy nahitam-baolana ny amin'ireo fitakiana fanondrotana zato isanjato ny vatsim-pianarana sy ny fampidinana ny tsaran-dalana ary ny fanatsarana ny connexion internet eny amin'ny faritry ny oniversité an'Antananarivo izany fihaonana nisy izany. Ny any nomen'ny fanjakana raha ny vaovao azo dia ny fanomezan-dalana manokana ny ministera ny fampianarana ambony sy ny fikaroana siantifika mba hahafahan'izy ireo mamoaka ny vatsim-pianarana ny mpianatra iray volana sy ny fampitaovana ho an'ny taom-pianarana izay diavina. Raha tsy ivina dia mitentina enina arivo sy enina alina ariary ny fampitaovana isan-taona izay omena ny mpianatra eny amin'ny oniversité manodidina ny roa arivo sy roa alina ny vatsim-pianarana ho an'ny taona voalohany sy ny taona faharoa telo alina ariary isam-bolana zany, kosa ny vatsim-pianarana ho an'ny taona fahatelo ary efatra arivo sy efatra alina ariary ho an'ny taona fahaefatra eny amin'ny oniversité. Raha ny fanazavan'ireo mpianatra sasany izay azo tamin'ny antso tarobia dia mety mbola hitohy amin'ity anio ity ny fitokonana sy ny fitakiana eny Ankatso. Amin'ny lafim-baovao hafa dia hita fa amin'ny mpanao gazety amin'nyity alakamisy ity tahaka ny nataon'izy ireo ny tamin'ny herinandro ambony herinandro lasiny ny avy amin'ny governemanta ireo mpitondra teny ny governemanta ny ministry ny mponina sy ny fiahinany raharaha sosialy Joasy Eleonor sy ny ministry ny kolotsaina Ramatoa Voanalaroa Irandrianarisoa no hita fa amin'ny mpanao gazety tahaka izay nataon'izy ireo ny alakamisy lasa teo.
Ireno masakas natolotra tamin'ity maraina ity misaotrantsika ny araka taminay hatramin'ny farany amin'ny folora ny vaovao tselatra voalohany eto amin'ny onjam-peon'ny vivavy izay anasanantsika amin'ny 20 sifa efa ny kosa ny vaovao lehibe faharoa amin'ity tontolo andro ity mialoha izay afaka minitra vitsy hoentina amintsika ny lohateny lehibe misongadina isarihan'ny gazety mpiseho isan'andro ny mpamakiazy mametraka ny veloma vetivety ary tomboka lasy tomboka vavy. Les infos avec Sanifair.